Fala amin'ny folo degré fandimby ny rahona sy ny masoandro somary misy rivotra. Izany ny toetrandro eto Montréal amin'ity andronio tia. Tsy ilaza ny toetrandro aminao akory aoka fa ilaza kosa ny mety toetoetry ny fankalazana ny fahafolo taona ny ZFLM na ny vondrona zanaky ny fiangonana loterana malagasy. Ny teny faneva dia hoe aoka isika ifampandinika hampandroso ny fitiavana sy ny asa tsara. Hebreo toko fa folo andiny faefatra amby roapolo izany tenin'Andriamanitra zany ny arabanantsika amin'izao fotoana izao fa folo taona ny vondrona ZFLM no resaka antsika eto izay teny faneva rahateo izay ny arabako anao izay. Ny resantsika manaraka dia ny application izay anaovantsika tsangambato amin'ity taona ity. Ny application voalohany dia mahakasika ny annuaire ny théologianina sy ny pastora izay miasa ao anivon'ny sahany FLM, ka ho hitantsika ao anatin'izany ireo pastora esatsinoda, ireo théologianina, inona ny andraikitrany, inona ny contact ahafahana mahazo azy, afaka atao recherche hoe iza no pastora ao anaty sinoda anankiray. Ohatra hoe avoay amiko izay rakoto mamonjy rehetra ao anatin'ny miasa ao amin'ny FLM dia hitako hoe ty ilay rakoto mamonjy tadiaviko, ity pastora ity na ity teolojiana ity, zavatra ohatrohatr'izay no ao anatin'ny annuaire. Ny application faharoa dia mahakasika ny géolocalisation, zany hoe raha ohatra zany manana dia tsika makany amin'ny faritany makany amin'ny provinsa zany dia mitadytsika hoe aiza no mety misy fiangonana loterana eto akaikaiky eto ohatra, dia ho hitanao amin'ny alalan'ny application zay amin'ny fanaovanao recherche amin'ny application. Fa io dia mila tanana maro avy amintsika satria mila coordonnée exacta zany na hoe apepre exacta zay raisintsika amin'ny alalan'ny Google Map, dia io ifandrombonantsika tanana mba manangona andreo mba ho donné afaka anaovana an'ilay application. Zany hoe misy atomboka antsika amin'ny fileovana aloha ilay izy satria be da be ny fiangonana, fa fileovana aloha ny renivohipileovana sy ny sinoda no raisintsika, dia rehefa azontsika daholo izay coordonné izay dia ampidirintsika ataontsika ny application. Dia hoe rehefa eto ifanadiana ohatra dia aiza ho aiza no misy fiangonana loterana dia hita eo zany amin'ny karta eo hoe aiza le izy dia manampy anao be da be zay application zay. Ny fahatelo amin'ny application zay resako dia ny application tonokira. Io tonokira io dia miresaka ireo hira rehetra zay nafantarana ny FLM hatramin'izay, mety ho firana loterana talohany FFPM zay tsy tafiditra ao anatin'ny firana FFPM izany, mety ho firana kolondoy izany, mety ho hira zay faneva nafantarana ny FKTLM zaikabe sy ny zaikabe ny fifila sy ny sisa, mety ho firana maro samihafa zany, hira samihafa zay atambatra antsika ao anatin'io application tonokira io mba ho mora ho raisina sy mora iraina rehefa misy ny fotoana izay iarahantsika ka efa antsika miara-midera an'Andriamanitra amin'izay fotoana izay. Ary ny faefatra dia ny géolocalisation ihany, fa io indray dia ny servisy ananantsika, zany hoe ireo ohatra hoe ireo trano fiofana, toeram-piofanana samihafa, fambolena, fiompiana, ho mpampianatra, ireo fampianarana kolejy loterana maro samihafa, ny fitezana ireo manana olana amin'ny lafiny fandrenesana na ny fahitana sinisisa sinisisa sy ny tonia ireo sampanjara sampam-pikambanana talea, dia afaka ho hitantsika amin'ny alalan'ny géolocalisation ny information mahakasika izay raha ohatra ka anao an'izay application izay ihany koa isika amin'ity tsangambato ity. Ny fahadimy dia ny karazana ohatra ny hoe mana isan'andro ahitantsika fampianarana fampiharezana isan'andro ho antsika tsirairay avy. Izy io dia ametrahantsika ireo fampianarana sy fampiharezana avy amin'ireo ray aman-dreny maro samihafa tao amin'ny vondrona, ka afaka atambatra antsika ao anatin'izany ataontsika ohatraohatra ny hoe mana isan'andro izany
ho vakitsika, ho fampiharizana antsika, ho fianarana antsika isan'andro a mandritra ny taona. Dia mila olona anangonareo a, fampianaranareo a mba ho feno ny andro rehetra ao anatin'ny taona. Dia izay no ataontsika ao anatin'ny application a. Mazava ho azy a fa misy ny mise en forme sisisa izay tsy maintsy hoarahana amin'izany a ho an'izay anangona ny information a reo fampianaranareo a, dia ny développeur sy ny mpanao conception ny application no miasa rehefa avy eo. Izay daholo angamba ilay application rehetrarehetra izay tokony ho resahana amin'itya ezaka foezaka ny tsangambato ity. Ka manao antso antsika rehetra izay manan-talenta amin'ny fanaovana application, fanaovana développement sy ihany koa na tsy manan-talenta amin'ny développement ra fa afaka manangona ilay information resahako teo, ohatra hoe manangona ireo fampianarana izay atao anatin'ny ohatrany hoe mana isan'andro a, manangona ireo tokony ho fantatra amin'ny coordonnée an'ireo fileovana coordonnée Google ahafahana manao an'ilay base donnée sur localisation a, dia akasitrahana be da be zany a. Dia raha mivonina amireo ianao a, misy afaka mesanao tanana amireo tansaiko reo a, dia soraty eo amin'ny commentaire hoe vonina zahako a, zao no afaka ataoko a. Dia mifampiresaka bebe koa isika any ambadika amin'ny fandridrana sy fanatanterahana azy. Zay dia veloma. Sous-titrage Société Radio-Canada.